Tela tokoa tao anatin'izany Ikaky Rabeza mpanao dabokanjo sy ny akoholany. Rabeza somary misotro labiera etsy ambony barika. Ralava sanga mifitsaka tsara ao anaty sobika. Dia nanontany ary Ikaky Rabeza ka nanao hoe, Ahoana ihany ilay an'lahady efa mba vonona ve? Tandremo kely manao akinanga fa sao dia ho very. Raha resy eo dia ho afa-baraka an'ireto mpijery. Efa andro maro amam-bolana no nokolokoloiko. Nomem-panafody nomena sakafo natoka-pisoko. Vola aman'hetsy no efa natodiko mba ho amin'izany. Tsy maintsy mandresy no fanta-belafo izay lany eo dia lany. Kopaka kely ity akola raha hamaly an'izany. Oarikako Rabezo, patroko tsy foiko to tany. Sanatria aviko mandrakizay ny mitaka anao. Fa hoentiko masaka hatrany am-bilany ny dina natao. Mandriana hoe ho vono vato any amin'ny alahady fa ny anjomaran'ilay fandresena toreko sahady. Mifamporisihina ihany ry kiako no ataovy matevina raha za ndray no resy amin'io dia aleoko milevina. Ilay volom-boahirana ndray hono mantsy no anao amiko. Ny tokin'aina dia misy tokoa fa tsy maintsy ho laniko. Zay iny avy ve no mba miseho mahavita azy? Akosa hozanina kely sakafo akoho migarazy. Andraso kely fa raha vao mibika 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 dia mody tsenaiko amin'ny endrika mirana faly sariaka. Romotra be dia manao anjorofo mamely mamely. Avelao hikopaka sy hamely fantsy feretako kely. Rehefa ho dila tokoa ianao mantsy ilay adin'ny ray. Ho vizaka mafy ravolomboahirana godro amin'izay. Hitako daholo ny hodimomanga sy ny vary masaka. Fa vary masiso ny fihinan'ireny fa tsy mba mikatsaka. Eo vao asehoako ilay fomba fiady tsy manan-tsahala, Ireo tenda kely sy ireo velon-tenany be manadala. Rehefa malemy ka mbola tsy vatra ny tompony esorina, dia vao mainka rakofako fantsy mba ho lasam-borona. Iny amin'izay ary fa tafapetraka tafatorovoka. Tsy fantatra tsony raha vonom-boahirana fa hiosom-bovoka. Somary roahako mody mitsaingoka mahalakalana. Ateriko hatreny amin'ny tompony mihitsy raha tsy hitany lalana. Ho hitany kako io vonom-boahirana rehefa hitsoaka. Fa hifampisamborana sy hifamonjena any anaty vahoaka. Ho azontsika ny teran'ny laza sy ny voninahitra, Ka ny akohovavy rehetra vao mahita dia milahatra. Zay ary no izy ry kiaky Rabe zao sotroy ny labiera, Sao sasa-miandry reo any am-pisoko fa mandeha ny lera. Fitia teny fohy, dinidiniho sy tsakotsakoy, Rehefa mandresy aho reo vadiko re mba soloy.